fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana sy fampivoarana sy fampirisihana ny fampiasam-bola eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Izay andraikitra faran'izay indrindra no natonga ny NTD nanao an'ity boky atao hoe Torolalana, guide pratique pour le financement des projets touristiques. Talohan'ny anaovana an'ity moa mazava loatra efa nisy fifampiresahana tamin'ireo mpiara-monina antoka ny amin'ny hoe inona daholy ny zavatra tokony atao anatiny hoe fanatanterahana ny politika ankapobe amin'ny fanjakan'izay a. Raha mijery tsika ao amin'le guide zao a dia misy hoe rendre le climat des affaires favorable aux investissements, anisan'izay politika ny fanjakana zany amin'ny resaka fizahantany. Ka raha jereny zay misy pitsipitsin-javatra maromaro any tokony mbola arenina ao anatin'io, tokony mbola atao. Ka anisan'izany a ity Torolalana ity. Torolalana satria maro ny olona teratany azy ny ankabeazany, ary izy ity moa raha tena zoina natokana ho an'ny teratany satria raha mpanambola vahiny zany investisseur tsy mila mitady loharaham-bola tsony zety fa tonga dia mitondra ny volany a dia manao ny fampiasana ny volany. Fa ny Torolalana ity zany a dia natokana indrindrindrindra ho an'ny teratany malagasy a izay manana tetikasa hoentina amin'ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Maromaro ny olana sedrainy ireo mpandraharaha izay mieritreritra ny ampiasa ny volana na mieritreritra ny hitondra tetikasa ka mitady loharanom-bola. Zay mihitsy no antony nanaovan'izy ity. Mbola hoazavain'ny namana moa izy ity rehefa avy eo hoe inona ny pitsipitsiny ao anatiny. Fa eto sady zany de efa teneniko hoe mizara maromaro izy ity ato a. Ka amin'ny ankapobeny a dia misy resaka mikasika ny situation état des lieux zany filaza azy moa e mikasika ny fizahantany a eto Madagasikara hoe inona daholy ny atrait ato ny zavatra mety hoe anintona ny opportunité eto Madagasikara hoe inona ny tanjona. Ao koa misy filazana vitsivitsy mikasika ny lalàna ny fehiny zany fizahantany zany dia mazava loatra misy ny atao hoe loharanom-bola fampafantarana zany hoe aiza daholo ny mety ahitana vola na inona daholo ny organisme mety afaka mampindrana na manome vola mikasika an'izany hoe fandrarana anatin'ny fizahantany hoe inona daholo ny taratasy ilaina na hoe prérequis moa zany préalable am'izany dia mazava loatra tsy maintsy miresaka an'le mécanisme de financement. Zay zany ny momba ny tia ny antony